Bonjour Mandroso. Miarahaba anareo rehetrarehetra mpijery sy nareo vao Malagasy TV. Ditra tena nabety. Aleo lotsorina fotra betsabetsaka ihany le diditra kely natao fa ny tena tadidiko angambany nigitrika tany am-pianarana aza manao an'izany fa bon zavatra natao le izy dia nangala tsoni ka ny mamanay farak'izay sarotra indrindra eto ambonin'ny tany dia ny dadanay no ohatry mora ny mitena teny dia misy an'ilay antsoina hoe carnet de correspondance dia efa nandrandramana tany an-trano aloha izany dia le migitrika moa makaiza fa dia hoe mandehandeha any amin'ny trano namana fa tsy mianatra ngambany efa 3 andro nanaovako izay dia ina moa izany fa tratra teny ihany le izy dia mbola namerina indray tao aorianan'izay fa bety tanteraka tena hoe bety privé de sortie zay aloha ny tena tadidiko toetra mampiavaka anako ngamba ny zavatra tena fijery ny olona anako sy ny tena maizy anahy zay ngambany raha ny olona mijery anako matetika moa izany fa tsy haiko hoe nareo mijery hoe manana an'izay eritreritra zay fa filazan'ny olona anahy hoe miavinavina be ny tena marina ohatrany hoe somary za zany sarisarikenatra amin'ny voalohany fa rehefa une fois mifandray amiko amin'izay dia za ny tena be resaka indrindra dia ny olona matetika miteny hoe ay ve anao tika miresaka be ay ve anao tika ohatr'izay nefa ny rehefa jereny ivelany zany hono dia hoe hautaine be miavinavina be dia izay ohatrany hoe double personnalité ako izay ngamba hitako hoe mampiavaka anahy famaritana ny atao hoe influenceuse amiko le izy tsy ngamba tonga ho azy tsy hoe akory eny mety possible ihany hoe te-hanao influenceuse ako fa ohatrany hoe ianao mihitsy manana influence amin'ny olona mijery anao zany hoe zavatra ataonao mety hoe mahaliana olona dia du coup ny olona lasa manaraka ny zavatra ataonao iny manana idéologie anankiray ianao na misy zavatra anankiray hitaritanao olona dia betsaka manaraka anao anatin'iny zany hoe mi-influencer olona zany zay ny antsoina hoe influenceur na influenceuse mety amin'ny hevitra tsara fa mety ihany koa amin'ny hevitra ratsy misy influenceur influenceuse tsy tena hoe eto fa ny any ivelany mety manao zavatra hafahafa dia arahan'ny olona izy be da be mpanaraka anazy fa influenceur foana zany esahako fitina ny valin'izay raha manao jeritodika kely ny asa tao amina télé anankiray zahako nisy fotoana dia maromaro zay ny animatrice présentatrice moa zany dia maromaro zay ny tao dia rehefa nisy fandarana anankiray nataoko izay dia somary bebe mpanaraka izy io dia nanome torohevitra zany namana mpiara-miasa hoe raha za diana manokafa pejy fa mety be da be ny olona manaraka anao mety be da be ny olona manoratra hoe izao indray zavatra resahana dia tamin'ny voalohany tsy nazoto mihitsy tena tsoriko izany satria za sy ny réseaux sociaux zany tena marina za tsy tena le hoe miraikitra be tao amin'ny téléphone foana dia nefa ny ankizy mandrisika hoe ataovy foana fa misy avantage be da be ozy izy io mety manitatra ny réseau anao raha misy zavatra tianao atao dia misokatra ho azy mivaravarana sy ny sisa dia nandramako tamin'ny herintaona 2021 dia sokafako le page dia sokafana fotsiny aloha dia hita eo dia nandeha ho azy tena marina tokoa aloha le izy hoe mba nisy any communauté miforona teo dia ohatran'izay ohatrany hoe tomboako fa tsy dia tena hoe zahako mihitsy ny hoe andeha hanao an'izay angamba dia nisy niantso sy kelikely teny hoe ndao raha iasa anao an'izao dia teo vao hoe influenceuse nitoetra tokony hananana influenceur na influenceuse raha amiko visionko manokana lazaiko foana zay fa misy matsiny tsy voatery hitovy hevitra amiko hoe mba zavatra tsara mba message tsara idéologie mahafinaritra mitondra ny olona miabo na tsy maninona na ohatra hoe influenceuse beauté ohatra dia any amin'ny zavatra côté mahafinaritra jeren'ny maso mitarika ny olona hivoatra tokony zany no zavatra avoaka ny influenceur ma-influenceuse na influenceur anazy tiana dia arahan'ny olona karaha zavatra sy maratako hoe tentendraty satria tena misy manao an'izany zavatra fahafa naseho anao eo dia anao nefa tokony hoe fitaratra zany dia iny no arahan'ny olona be da be dia mampalahelo be le izy amiko manokana zay fa diso hoe raha hoe fa tokony manana hoe anao zany mba fitaratra mba olona mendrika mba zavatra mahafinaritra ny zarainao zay ngambany raha za mpira tena nofinofy be mihitsy zany satria tena tsisy fahaizana mihira na ohatran'iny ary fa tena ho za hoe raha nahinira kosa tena niexploiteko zany dia izare zany raha malagasy ngamba dia mety ohatran'ny style ny Denise ngamba ny tena sady tsara feo no gadona tena tiako be raha vahiny dia Beyoncé
Zao ny zaka tiako avelao zao iaigny anala jiaby aza rebirebegny tena ataoko etonisy. Karazana akanjo tsy anaovako mihitsy aloha dia le lamodiny tanora le ohatran'ny malalaka be reny, le ohatran'ny style oversize le tsara le izy amin'zareo dia efa nanandrana ihany satria lamaody fotrany tsy mivoaka amin'ny paoziko sy mibikako mihitsy le izy le ohatran'ny t-shirt large be, pataloha be, zavatra malaladalaka be, tsy ahitana anao an'izany mihitsy nareo. Ie, ho an'ny mpijery malagasy TV sy ho an'ny mpanaraka ny tenako, eny ho an'ny mpijery rehetrarehetra mihitsy moa zany ny aty afatra teneniko foana, mahay zareto ny fanohana amin'ny fiainana mihitsy zany, raha vao mahay manohana sy mifanampy nareo dia ny hafa koa mamaly an'izay anareo. Ny problématique malagasy zay nataoko hoe malheureusement moa zany le izy dia tia famingapingana ty ohatrany hoe misy sy ankizy mahavita zavatra, olona mahavita zavatra dia ohatrany hoe tsy faly, ory avy amanana ozy izy ny fitenitsika izay dia ohatrany hoe sanatry izany manaratsy mamingana, tsy mampandroso izany zavatra izany dia izay foana hoe toano na manana samy malagasy arany dia teniko farangamba ho an'ny ao anaty pejy ny antsoina hoe haters na ny olona tsy mpakafy tena nanana an'izany mihitsy any izy fotoana efa nienahena moa le izy taty aoriana tsy haiko izay antony fa ny anahako izany tsy hoe ny haters ako manokana ny tenenako an'izany fa ny an'ireo izay influenceur miezaka mizara zavatra hoe oreto rehefa tsy tianareo sy tsy akafizinareo ny zavatra ataon'olona anankiray dia misy an'le hoe désabonné dia iny fotsiny pitserina fa aza milany fotoana manakikihana olona fotsiny io ndray ty fa hiteny sy ny sisa satria tsy tombony aminareo le izy. Zay ny zavatra tiako tenena farany indrindra momba ny olona izay mba mizara zavatra dia zay fankatsiava, fanohana, the secret is love. Mankasitraka ny nareo ekipa vao amin'ny Malagasy TV sy ny mpijery rehetrarehetra dia